Fa nisy ny TikTok ahitako fotra. Gili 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 eo amle smartphone. Afantoka tsara ny saina fa hijery sipa forme mahavariana mahatalanjona fa kely ny fitafy. Ohatry ny fania zany hoe. Karazam-poatra maromaro no efa hitako sy tazako. Tsy haiko e, tombony ho ahy ve sa tombony anao satria ianao tsy mofo mamy na mamon'ny fiainako na totohatra mpitombon'ny fehako fa ianao mipelipelika dia za no mierikerika. Ianao no mihetsiketsika mahalasa ny eritreritra hoe inona ny dikany. Zoradi. Tsy danse de salon, tsy danse de cuisine fa mety hoe danse de cuisse raha sapap-dera foatra ikoizana ny ankamaroan'ny tovovavy gasy. Vinitra hatramin'ny Diego Diaz hoe tsy nisy an'izao taloha. Io foatra am-potro io ihany no nampiparitaka ny vidéo an'i Koloina. Voaka tsara ny sary, complet ny volotany, sipa misy vatonono fa tsisy volotratra, ny tiana tongavana le tsotra, afeno ze tokony afenina, hevero ze tokony heverina, ataovy miredareda le afra ndray androany, tsy maintsy ho lasa lava iny, voafidy ianao ho reny ho loharanon'ny taranaka, ianao anie ka reny e, fitaratra tokony arahana, dia tafio fanajana ity vatanao mianjaka dia ho tsapanao ny fahamanjana any am-ponao any ny akony, tsy voatery hiboridana vao tsara. Ianao ne tsy boridana voasary e. Reny ary mbola misy hodiny dia nao ndray ve nanala baraka tena amin'ity akanjo manaporofo hoe misy entana reny ne misintona ny maso ara-nofo niafarany isan'ny tany hoe mbola dispo sa efa lafo. Raha rivo-doza ny fanatontoloana dia satrinao ho traboina. Raha aretina ny fanatontoloana dia satrinao tsy ho tsaboina. Traboina ny kialakely fa omeo azy ny fo omena sy ny aky be manga tianao hitombo hatrany ny voninahitra ohatr'ireo be takolaka be nangy. Raha zanako aloha efa ela nidakako tamin'ny raha njery sy ny bonanga. Raha tianao ny dia. Omeo voninahitra ny diavolana. Mitotoa rebika fa aza mitoto-njaka tiana tsy ianao rery ny manana foatra ka hiseho manjaka tokana e! Range ton nombril. Aprimo ny foatranao. Ndiny vavolombelon'ny fanarafana ianao tsy zany fa te hisarika ny maso hoe ty jereo. Pelipelika amin'ny tsisy dikany fa te hampidera ny zato bika ny fiboridanana roa sobika natakalo haingona numérique. Nanenina mafy ny tadi-poatrany hoe tahak'izay aho tsy notapahana fa nikiraviravy teo ihany. Dia ho tsapanao izany niara-lehibe tamin'ny orona elefanty izany. Ohatran'ny sexy. Za tsy Basta Lion ndraiky Martyr Freedom ka ny laharam-pahamehana mpandihan'i Baby Gal. Mety ve aloha le fitenina Majunga? Ewa Bas satria ity poésie ity natao ho an'i Kil manerana ny Nosy, natao hampiaina ny elanelana misy eo amin'ny fahendrena sy ny hadalana. Te hamerina anao ao am-bala satria kolontsain'olona ny angaliana nefa ny taninao angalarina. Zany ve de rariny? Anà ny teny, anao ny vatany. Miala tsiny raha hoe mivantany poésie nataoko am-bava ity ka tsy azonao rovitina. Zay no mivondraka, zay no mifintina fafaranako amle kôzy hoe tovovavy mendrika dia tovovavy maontina. Ao.